tantara eto amin'ny RDB. Indray miseho nosoratany Razanabary Voangilalao Josephine. Hainonareo ny feonovanjo Lanto Saroy ary Anjariliva miaraka amin'ny fady Aina ary Rakoto. Tovo Razana Mamonjy no nandray feo Anjariliva Nanakotosa. Evanna mandeha aloha mivoaka fa iresaka izay sy dada. Iady indray ve nareo sy dada? Tsy atsony izay fa aza matahotra ianao hoe iresaka kely vetivety fotsiny izay. Mandeha makany an-jaridaina izany ry zanako a. Eny ary fa ine moa tia foana? Eny anaka tianao foana ninona. Tsy amelanao rerela be ahy. Izay fa mandehana. Ka inona andresaka tianao ambara amiko ry Kristina? Efa fatapatatrao ihany angamba ny tiako ambary. Mangatatsodrano aminareo telo mianaka fa andeha. Kristina? Asa tapahanao ny teniko e. Efa nandingikela. Izay ny fanapahan-kevitra hitako fa mety amintsika. Vao eo nge ianao nametoka ny Evan hoe tsy hamela azy irery. Fa mila misinda kely ahy e. Avy dia mety alaiko izy. Ry Kristina. Daniel, sepitra ny rivotra tatokatrantsika. Fietsika ivelany sy mba ivelany fotsiny sisany atsika sy ianao. Ito masony ankizy. Firesaka amboarina sy saritsary mpifandraisana eo ambonin'ny fomangatsika. Mandra-paovinina lalaovantsika n'izany film izany. Ny ankizy koa tsy adala fa mahatakatra zavatra. Ka izay indrindra tsy afaka nanao ezaka mihitsy ve ianao noho ny ankizy? Nanandrana nanao ihany aho fa tena mbola tsy vitako e. Mafy loatra ny zavatra netiko sy ny sodraiky tato ry Daniel. Tantara efa vita izany e. Tantara efa vita tokoa. Mora aminao na miteny satria efa vita ny sitraponao. Ny zavatra nafeninao taminay telo mianaka nandritra ny herintaona maninjitra. Nanaovanao fiainana miafina nanetsaka tsara noho ny tokantrantsika. Kristina, efa nohazavaiko nge ny antony. Tsy fantatro izay mahazo ahy tamin'ireny fotoana ireny. Zao vao tonga saina. Tsisy Daniel, tsy felatsiny izany. Tsisy felatsiny azonao entina namarinana ny tenanao ka hanaovanao sorona ny tokantrantsika sy ny fitiavantsika toy izany. Ka efa mifona taminao nge ahy e. Efa nanenina tamina taoko ihany koa. Saingy tsy mbola afaka handray ny fonanao a. Tamin'ny fo rehetra ny fonako taminao sy ny voadiko tsy hamerina an'ireny intsony. Ngamba, saingy mbola marary loatra ny firy ato anatiko. Tsy zakako le izy. Teny misitaka ny tokantrantsika ve zany no hitanao fa vahaolana mety? Eny, ny mandeha mihitsy. Mila fotoana andiny ianireny. Eritreretako sy irenako ara-tsaina sy ara-panahy. Asanao ary. Sy ataonao. Raha izany no izy avelo izany andeha fa zange ny diso ary. Ianao mijanona eto amin'ny ankizy? Tsy izany andeha. Tranonao ty, trano mividinao tamin'ny vola karamanao. Kristina. Na ty toerany ty aza mampatsiahy zavatra betsaka nitondrako ny gidy. Mampatsiahy alina lavabe ny toerako rery sy nahasirana rery tamin'ny ankizy narary tampoka amin'ny andro sasakalina. Ianao tsy... Kristina, oak'izay hoa. Tsy te handreny toy intsony aho. Ianao ny mbola mahatsiaro fa ny ahy efa mifafako. Miala tsiny ary Daniel.
Miverina eo ara-pitsy makanetako. Raha manontany aina izy dia lazao azy fa marary ny renibeany dia lasany a. Rehefa izany ihany ny fanapahan-kevitra tsy maintsy raisinao. Tsy aleo ve tonga dia milaza amin'izy ireo ny marina toy izay andaingy? Tsy tiako mbola hatsapan'izany evaniny. Fay Kristelina ka. So adinonao raha fefa 5 taona izy. Fantany ho azy eny ihany izany. Izay fa lasa veloma ianao. Veloma ary. Maleova malasana. Raha tsy eo izay dia ao amin'ny toerana eo ihany ny fanalahidy. Eny azoko sy tsapako tsara ny zavatra mahazo anao saingy tsisy olombelona tsy diso angery Kristine. Tsarova fa be lehibe no mitondra ziogadokan-trano ohatranao izany. Ny sasany aza miampivony sy ny sisa. Tsy sakako le izy Lucia. Tsy napoiziko Daniel mihitsy nafita an'izany. Na za koa aza aloha tsy nanapo an'izany raha ny fijeriko azy. Fa raha zana fitantaranao azy izany ange voany tsy fidiny izy satria mamo e. Nininy le vehivavy namamona mihitsy izy dia nasainy nanatitra azy tanatrano ny alina voalohany iny satria mpiara-miasa aminy le izy. Hitanao izany voafandrika izy. Tokony hanana reflexa ny Daniel. Inona no reflexa ao amin'ny olona mamo e? Dia aminao ary ve tokony mbola ny tantara ihany izy ato aoriana nandritra ny 8 taona ary. Nilaza fa niasa alina foana, mivory sy ny sisa, namitaka sy namandalitra ny ately mianaka. Saingy ny marina tsy maintsy mipotra foana ary Lucia. Eny ry Kristina. Tsarovy nefa fa efa mifona taminao izy. Ny fonan-dranomasina ny metoko fa tsy hanindroa tsony. Marina izany, saingy mbola maratra ny foko e. Aloha isindakely ry Lucia. Eny, izay ataonao. Malalaka ny trano. Misy efitra iray libra raha ho any aminay ianao. Misaotra fa ho any amin'ny Hollande le cousinako. Sady izy mbola tokantena. Efa nanoratra taminy Francfort? Philadelphie. Ay, akaiky any. Ihe, izay fa mandra-peo Lucia. Misaotra naharitra ny haino ahy. Inona moa ny soranao e? Ny tena namana vonina ifampiainy mandrakariva. Marina izany. Veloma Kristine, mioneny ihany tsika. Maherezy. Misaotra betsaka. Avinareo dahy akaiky eto dia eno tsara Inona ry dady fa misy inona e? Ho amitoko ny trano dia hifindra lavitra eto tsika. Antsinanana kely ihany. Hoay ry dady. Inona tsara? Zany ho hifindra tsika. Namakosa ve ry dady eto daholo dia. Mahazo namana vaovao se ihany. Tsara fanahy ohatrany Erika ve? Dia hifindra fianarana koa izany. Mazava ho azy. Za kosa aloha ohatra ny tsy mazoto amin'izany ry dada. Ka tsy maintsy anefa. Miala tsiny ary Kristelina. Dia ineny koa izany anaraka antsika? Manaraka antsika izy ao aoriana. Fa mbola izy izao? Ka mbola any amin'ny bebe izy fa mbola marary bebe. Bebe izany koa tsy mety sitra anangana. Malahelo amin'iny. Ho avy tsy hoe izy. Jery anahy dada sady manafosafony lohany vo. Mampalahelo ahy dada. Hengo daholo ny resaka izy neny tamin'iny. Hengo koa dada le mifona tamin-dranomaso. Nilelaka ny faladian'iny. Tapabolana lasy. Tena tsy namelanelo ny Kristelina. Ahoana ry dada? Tsy maintsy mandetsika. Tena tsy zakany dada tsony mipetraka eto fa tsy eo tsony neny. Antitra vetivety tao anatin'izay herinandro nandehanany neny izay izy. Eny ry dada, tsy maninona re? Misaotra anaka. Dia eza nefitsika ny hifindra? Any Artfort angambe. Mbola hitelefonina an'ilay azo ansa. Eo amin'ny ville mihitsy ve? Ka banlieue io. Somary miataka kely 6 na 7 kilometра eo. Ry dada, so dia tezaka be loatra izany. So dia mampatahotra misy horera ry dada. Tsisy an'izany. No milamindamo maso tsara rivotra. Eny ary, izay ataonao.
hitako malahelo be a Kristelina. Mandefitra izy. Kristelina. Dada, azoko daholo izany, tsy zaza tsony ange zahay. Misaotra anaka. Metraka eo amin'ny fiainan'ny ankizy ny atanay mivady lehibe. Tsy tiako hibahanao an-tsainy nefa zany, nefa inona moa no azo atao tsony? Na ninenako ny vitako. Tsy nentina andray ny fonako Kristina. Rava ny tokantranonay. Tia ny tranontsika arakizy a? Ay, mahafinaritra kosa. Jereo ngery Kristelina, misy zaridaina, bozabozaka sy hazo maniry. Misy loharano mikorina koa ao ambany ao. Fa tsisy piscine. Tsisy fa azo ambariny zany ao ariny. 4 kilometera miala eto nge misy renirano e. Azo anjonoana sy ilomanosana tsara ho anao tia rano. Ary ny tendrombohitra misy vatovato be dia be renitra dada. Azo atao ihany koa nge mitsangatsangana eny fa andraso aloha e. Mandrosoana ireo day. Mandroso. Tomba ny anato ny efitra fandraisam-bahinitsika. Dia tia manasaraka azy amin'ny lakozia sy ny efitra fihinanana. Vita karo tsara be ny lakozia io. Aty ambony ny efitra fatoriana. Aiza ny ena amin'ireo efitra kelikely anankiroa ireo? Zao, ny atsimo zany any Kristelina. Dia ato ve ny efitra dadasineny? Ary tia ty? Ataotsika efitra fandraisam-bahiny io e. Oe, dia aiza ny sekoly? 3 kilometatra miala eto. Hitanareo amin'ilay sampanana nandalovantsika teo. Ary andolo fa io tonga io kamy mitondra ny etantsika. Raha pitsy tonga dia manatona any amin'ilay sekoly idiranareo hianatra. Efa lasa dolo mantsy ny dosie anareo ta. Manahoana ianao madama? Mademoiselle ka Dorothy no anarako. Ay, azafady tompoko, faly mahalala anao a. Za koa toraka izany. Tsy ianao moa no dadan'ny Kristelina? Monsieur Daniel? Eny mademoiselle, ianao zany ny mpampianatra azy? Eny tompoko. Manahoana sy manahoana moa ny toetran'izy iny? Azonao resana amiko ve? Ay, izy aloha zaza tsotra ihany sady ende. Fa somary be fihetseham-po kely izay. Izany hoe marary fo? Tsy marary fo izy fa zaza mora malahelo izay raha vao misy zavatra tsy dia... Eny, azoko ny tiana ho lazaina. Ary eo amin'ny lafin'ny fianarana? Izy indray zaza mahay ihany ka, mora mandray lesona. Tsara izany ka. Tonga dia mianatra izy izany rapitso dia andraso. Ny tiany carte scolaire ny dia seconde C izy. Eny tompoko. Dia tiany tenue. Misy amito ato amin'ny sekoly. Dia reto ny fourniture. Misaotra mademoiselle. Tsy saorana ramose a. Ndahora fa mandra-piony. Veloma ianao monsieur Daniel. Ka nanaona ny fianarana nandeha tsara? Nandeha tsara ka. Ny mpampianatra, ny mpiara-mianatra? Ny mpampianatra tsara fanahy daholo, sady mahay mampianatra, indrindra fa mademoiselle Dorothy, prof d'anglais anay sady titulaire. Ny mpiara-mianatra indray, ny sasany tsotra, ny sasany... Miavonavona? Tsy dia hoe miavonavona fa mihafahafa. Tia anantona ny sasany fa sari-kenatra. Eo indray ireo ohatran'ny miaya mihitsy. Miaya? Eno a. Fa manindra? Asa. Sao dia verony fa extraterrestre tsika. Aza mirediredy eo revon a. Matahotra izy fa ohatran'ny hoe complexé. Dia mbola tsy nahazo namana? Nisy ka.
Mariela, mipetraka ery amin'ireny tendrombohitra misy vatovato ireny hono izy ry dada. Manao fiompiana be ny ray aman-dreniny. Zany ve? Ie, mbola mba hoeny andray andro any. Ary tonga kosa teny fakazo apo zany nareko. Ie, tsotra be izy. Ary vao, ahoana mo mpampianatra? Bokosony za. Zany a. Ary momba ny fianarana? Raha misehana mpiatahan'ny ankizy anarana hoe James Bond. Ka marina nge zany? Fa iza ny tena anarany? Monsieur James. Fa tsy Bond zany no fanampina anarany. Louvet no anarany. James Louvet. Fa izy manana tombopiloatra ny James Bond mihitsy dia mikostara foana. Fa tsara fanahy kosa? Ie, nampanaoviny lecture. Fa hono ary dada, mba te hiresaka manokana aminao a. Hoe ahoana ry Kristel? Ny asanao ahoana fa ohatran'ny tena adinonao tanteraka. Ay ve. Aza matahotra fefa mikarakaraiko talohan'ny fotoana daholo zany. Miditra miasa amin'ny latsinainy a. Sampana mitovy amin'ilay orinasa ny asako niany. Izay nge no fidianako hipetraka aty Hartford. Efi. Na ny kontiko tany amin'ny banky azy efa nanovako transfert aty amin'ny banky aty daholo. Dia izany fiasana ny dady zany? Ao amin'ny Sodimaka. Izay no tianao resahana? Ie. Dia neny ve mbola tsy niantso ny dada mihitsy? Mba manontany anay zanany? Mbola tsy niantso izy aloha hatramin'izao e. Angamba malailo azy ianao? Fa mahagaga ny toetrany. Ohatran'ny mafimafo zany neny. Dia tsy tsaroany hatramin'ny avao koa ve? Kristel, aza manome tsy ny azy ianao e. Reninao nge iny e. Fantatra izany ry dada. Fa reny mafo izy zanaka. Tsy izy ny rangory fototry ny afo. Dada, aza manome tsiny ny tenanao foana ianao. Kristel, na inona filazanao na inona dia zany diso raha ny tena izy. Tsy tokony hitaizanareo dahako ry ange. Za kosa aloha tsy hipetraka any aminy. Fa raha misy ny safidy tsy maintsy atao dia alao evao any aminy fa za eto ihany. Asa ry Kristel, tsy haiko tsony. Oka izay vandana aloha ianao makainy. Vizana nandamasina pirina ny trano tato rery ianao. Tsy vita ndray andro ny fandaminana ny tranontsika sy ny entany. Ary maninona moa raha makampanampitsika e? Oka aloha fa mbola hodiniana izany. Monsieur Daniel! Monsieur Daniel! Mademoiselle Dorothy. Ie, za ihany. Manao ahoana ianao? Manao ahoana ianao mademoiselle? Ary niantsena ponga izany sa? Miantsena tamin'ny grande surface ato Ay. Efa saika andeha mihitsy ihany natazana anao io ko. Ay ve? Avy niasa koa za io dia mba nanao bazary kely aloha dia andeha hody. Ka inona vaovao mademoiselle? Tsisy vaovao? Fa hono mba endry tsara ihany ve Kristeline mademoiselle? Izy aloha endry. Ay. Tsy mba be resaka. Disponaika loatra indray azako. Iny aloha efa tena toetra mihitsy. Fa izy mahay Zany ve? Eny nitsapako tamin'izay iray volana ny anarany toa izay. Tsara daholo ny notiny. Nitsitanao amin'ireny fête d'exercice ireny? Hitako aloha reny. Tsy ny anglais ihany fa ny akabeazan'ireo taranja mihitsy. Tsara zany ka. Nareo mpampianatra no isaoranako. Fa nareo ray aman-dreny mandefa hianatrako. Mandefa fotsiny. Fa hono tokoa Monsieur Daniel. Misy fanontaniana manitikitika izay ho raha tsy adiso. Eny niniko tsy nanontaniana Kristela mihitsy fa hainao rainy mivantana. Misy mantsy ny ankizy hitanao ihany e. Inona fanontaniana tianao apetraka mademoiselle? Efa kambotiriny ve Kristela sy Evan sanatria sa to tsy ao amin'ny dossier mantsy no hoe maty reny? Tsy ao tokoa satria eny mbola velona ny reniny. Ay ve? Fa zany hoe misy zavatra kely tsy fanarahana ny vady izay dia somary ohatran'ny hoe misara toerana kely samy mieritreritra aloha izay roa. Ay ve? Azafady re Monsieur Daniel, ohatran'ny hoe tsy fahalalam-pomba ihany ngamba ny fanontaniako nefa tsy maninona mihitsy ka.
tokony fantatrao ihany le satria mpampianatra azy ianao. Mety hoe isy fihetsiny hafahafa mantsy any an-tsekoly ny ray andro any dia mety ho gaga ianao. Noho izany ange tsara ho fantatrao ny toy zava-misy. Eny ka ny ankizy ve amin'izany tsy dia makasitraka indreny ny Kristella raha izay no tiana ho fantatra. Efa no tsy mahafoy azy noho izy mbola kely loatra monko. Azoko tsara. Toetra zavatra toy izany mantsy indraindray mety hoe misy fiantraikany eo amin'ny fianarany ankizy ange. Izany no eny marina ny ianao. Mampalahelo ihany nefa ny zavatra tiako ambara aminao dia efa mba niezaka ange ahy. Niezaka mba hamerina aminao amin'ny tokantranonay no ireo ankizy indrindra nefa araka ny teniko taminao teo mbola samy mieritreritra izay roa. Efa henoko izay fa dia misaotra anao nilazan'izany tamiko tsy ny hafahafa e. Mba mora hisoroako ny resaka mety handona azy na hoe izay tsy tokony atao amin'ny ao am-pianarana. Eny mademoiselle, ohatra ny somary maimaika fa tonga avy aty voakarakarako mba mangata-dalana aminao. Andao ary mandra-peo ny Monsieur Daniel. Veloma ianao mademoiselle Dorothée. Allô? Za ihany, Christine. Manao ianao? Salama tsara. Manao ny ankizy? Salama tsara ihany ka. Efa mianatra daholo. Fa efa no ohatra ny malahelo anao e. Fa tsy azoko hoe inona nitondranao ny ankizy aty alavitra aty Ka tsy maintsy etiko manaraka aty amin'izay misy asy mety amiko iziko. Eny, izay tianao atao. Fa mety ho alaiko kely evanina farany herinandro ambony eo aty amiko. Afaka tapabolana izy vakansa kely herinandro dia ateriko any aminao e. Izay ny zavatra voalohany netsoko anao. Ny faharoa dia mikarakara divorce. Daniel, inona ve ny teniko? Ao ianao sa tsy ao tsony? Toa tsy mitendry? Reko tsara ny teninao ka. Daniel, tsy ohatran'izay ny hitako fa mety amin'ny... Aza toizana tsony fa aoka izay. Misaotra anao, veloma ianao Christine. Dada, mamalino ny dada ny variana be. Tsy mamaly ny fanontaniako mihitsy. Ohatray, azafady rysia. Variana mitondra fiarako. Na izany azako. Isan'andro dada miresaka sady mamily fiara tsara. Azafady ary. Avy ireny hoe le fanontaniana teo. Fa roviana ihany ho any vao ho tonga. Ay ve. Amin'ny herinandro ambony izy no avy akansy aty. Amin'ny vakansy de tosin. Akana? Aka hoaiza fa nga izy tsy hody eo? Tsy mbola iverinany izy aloha. Any bebe marary ve? Sato ho any. Bebe nge fa sitrana fa ho any amin'ny Roméo nareo e. Roméo? Any amin'ny zanaka Nathan iny. Ay, raha any dia mazoto. Hanao jeu vidéo indray zay sy Roméo. Christelle koa zany andeha? Za hijanona fa za tsy mazoto andehandeha an'izany. Dia za rery zany ko maninona moa? Ankoatriny tsy isankizy vavy mitovy amin'ny Christelle fa mbola kely daholoko. Zaho any amin'ny zanak'anavaviny dada any Montpellier amin'ny vacances de Noël. Any amin'ireo Brigitte sy Olivier. Dia za koa andeha? Elahy efa ho any amin'ireo Roméo. Hoay kosa ry dady. Za hono tsy andeha ho zisy Christelle. Dada, andeha moa zaho mandeha any se. Ary azakalo izay na moa izy ry Christelle. Sady mbola tsy fantatra koa nge izay programantsika amin'izany e. Izay ve no tena fanapahan-kevitra ao farany? Endry Lucia. Dia ahoana izy da? Ho alaiko aloha evanina. Ary Christelle? Tsy maintsy omeny fanjakana koa ny fehina momba azy. Asanao e. Ohatrany tsy vitako ilay mieritreritra hoe hiverina iray trano indray. Dia sao dia sanatria miverina indray ny fanoany teo aloha. Tokony hanome chance azy indray mandeha aloha ianao hoe somba miovy izy. Izany hoe te hanome chance azy ihany afa matahotra. Sarotra angery Lucie miala amin'ny mahazatra e.
Tsy voatery anaraka an'izany eo abolana izany, miankina amin'ny toe-tsainy tsirairay ihany io. Ka tsisy olona sahiozina amiko fa tsy hamerina intsony Danielako. Tsisy, fa miankina amin'ny finoanao ihany sy ny fitiavanareo. Eny, tsy haiko intsony. Mieritreritra ny hanorina fiainam-baovao mihitsy a. Ka sao dia eo anilan'ireo vady aman-janakao ihany no tokony hanorenanao an'izany. Avaozina ahorina mihitsy. Ka re izay ry Lucia, marary ny andohako. Mieritrereta tsara ihany aloha ry Kristina. Fa maninona ho dady? Tato atao izao ohatra ny nahitanao foana hoe miasa sain'izany foana. Tsory amiko ry dada fa zoako ny mahalala an'izany a. Sady zangy efa lehibe e. Eny marina izany anaka. Problema momba anareo sy mama foana ve? Eny ary, mipetraha kely aloha no vetivety. Ahoana fa misy inony? Ny telefônina mamanareo. Hoe ahoana? Mampiditra divorce hono izy. Mety tsy afaka hitaizanareo menadatsony satria tsy maintsy hanameloka ny fitsarana. Dia izany ve mampalahelo anao? Nataoko ny nahatonga an'izany. Oka izay ry dada. Hatreo rehefa izay aloha ny fanapahan-keviny. Evon aloha tsy maintsy ho any aminy. Izahay efa nilaza taminao fa izaho tsy hipetraka any amin'izany. Asa rery Kristelina. Mikorotana be ny saiko. Alamino no sainao ry dada. Sao dia matimaty foana amin'ny tsisy antony ianao. Aza mbola miteny amin'ny zandrinao aloha. Inona moa no itenenako azy an'izany? Mbola tsy hatakatra an'izany ny sainy. Fa avelan'ny dada ve aloha izahay? Hoe raha piso hariva tsy mianatra izay dia mba handeha ho any Mariela namako a, mba niangavy ahy izy. Mandehana fa tsy maninona. Fa iny ve tsy lavitra be? Eny Everton ve? 4 kilometatra mialeto misy an'zareo iny. Dia aza mody hariva fotsiny a. Andeha bisikileta ka. Zay dada. Merci. Bisous. Dada, lasaizy Kristel? Lasa any amin'ny Mariela namany lesy izy a. Ay ve. Aleko hoe izao fa eto mangingina sisy namany. Fa dada koa ve tsy mba manginginy? Fa ahoana? Ka rehefa tsy izy Kristel fa lasa mianatra ka. Dia zaho koa lasa miasa ka. Fa rehefa mody rehetra dada dia izay mbola any am-pianarana. Tsy mangingina e. Ary amin'ny alina rehefa matory rery, tsy mangingina koa. Ka. Tsy manofo horera. Matory milamina tsara. Tsy malahelo an'iny ve? Malahelo ihany fa Kinaona izy ny tsaseny dada modengany. Nendrazelo ny dada sy mama tsy mba misara kely be izany fa miaraka foana. Ay. Miara-mianatra amiko ka. Izay no namako tena tia indrindra. Ay ve? Ie. Fa rehefa tena mangingina dada dia tsy hoe araka tory amin'ny dada e. Eny ary. Raikitra. Fa hono angasy tsy misy lesona. Misy ka. Ka ianaro arao ny lesona e. Ie. Ianatra lesona mihitsy izao dia hijery dessin animé rehefa avy eo. Izay indrindra. Izaho hikarakara ny sakafontsika. Inona izany? Toa mihetsika daholo ny entana. Marina tsy horohorontany. Evan! Dada, tia. Fa misy inona dada? Mihetsiketsika daholo ny entana tao amin'ny salon. Fa misy inona ho vono aloha ny tele. Ary angaso tapahako ny compteur. Misy horohorontany angambany. Evan, mandeha sy misitrika eo ambanin'io latabatra lehibe io aloha angany. Hoy, rehefa mijery daholo miboaka eo amin'ny etagera. Ampirinika reto fa mandeha sy eo ao ambany latabatra ao. Ie. Dia aza mihetsiketsika eo Ay. Ie. Mijery koa very. Aza matahotra sy. Dada, dia mijery koa ve ny trano? Tsisy trano mianjery zany. Zay ara fa to nijanona le izy. Tsisy mihetsika tsony. Tsy miverina tsony e.
Dada, Yvon? Kristel. Nanahoanareo mianaka tata? Toy ny injera daholo ny entana? Ny sasany ka. Nanahoana nareo tany? Ny alikandry Marerano ny vovo voalohany, dia niara-ny vovo izy rehetra avy eo, dia nitrerina daholo koa ny omby. Izay vao niozongozona ny entana. Natahotra ihany a. Ka ny biby no manomboly voalohany rehefa misy zavatra hafa hitranga toandreny. Izy ny tonga dia mahatsapa alohan'ny fotoana. Efa voajanahary mantsy izany. Ve? Dia ny injera daholo koa ve ny entandro Mariela? Ny sasany. Ohatra misy motera ny anaty tendrombohitra. Ohatra feona masinina mandeha ilay izy. Izany mihitsy ka. Ary ampilo izay anadio an'ity. Eny ry dada, ho avy ahy. Fa reto misy atody volona me mama Mariela antsika. Oay. Misaotra azy. Tsara fanahy kosa mama Mariela zany. Tsy mba ohatran'ny antsika. Kristella, ny kofafalaina ingana. Azafady ary. Eny ry dada. Tamin'ny 5 taona lasa nisy horohorontany ohatr'izany tety. Fa misy toy izany foana ve? Indroa isa-taona eo. Ay. Mazana isaky ny enim-bolana fa tsy mihoatra ny efatra eo ny heriny ka. Nga matahotra ny ankizy? Efa aloha matahotra ihany. Satria tsy mahazatra azy fa niponiny ety efa zatra daholo koa. Dia ahoana? Dia tsy tamana ve? Izany hoe tsy tamana e. Tsy maintsy misadako ty. Izay aloha e. Fa ny atingy azy ompiana tsara e. Izay no mahatsara azy. Indrindra ny amin'ny faritra misy anareo iny. Mariela ilay mpiara-mianatra amin'ny Kristella zao to miompiompy. Ferma be mihitsy ny zareo eny. Miompiompy izy, ondry, bitro, sy ny akoho mamborony. Mamatsy ny epicerie ety. Amin'ny poulet de chair sy ny ronono ary ny atody indray aman-dren'ny Mariela. Tena mahafinaritra kosa izany. Oay. Maneno sonnerie fa lasa aloha. Azafady fa apiresahako eto fotsiny aloha. Tsy maninona re, mandrapeo ny misy Daniel. Velo mademoiselle. Ary tsara resaka ery dada sy mademoiselle Dorothy teo am-bavahady a. Ny resaka momba n'ilay horohorontany izay ka. Ay ho nefa pisety isa-taona ilay izy ko. Izany koa ny lazay mama Mariela. Efa zatra tokoa ry zareo. Nijerijery ery ny ankizy nahita nareo ny resaka teo. Fa inona ny tiany atongavany? Asa, everiny fa miaraka angambony nareo. Fangatsy fantany fa manambady. Zaza dalatsy. Fa raha sanatria ve raha misaraka tokoa ve nareo sy neny vita divorce dia anambady avy dada? Ory Kristella. Fa inona no mahatonga anao anontany an'izany? Tiako fantatra fotsiny ka. Ohatrany tena mbola tsy nieritreritra an'izany mihitsy nefa angamba. Tsia. Satria fantatro fa tsy ho zakanao mihitsy izany renikely izany. Fa ahoana? Ka reninao aza tsy zakanao ny toetrany. Aiza moa no fantarany dadan'izany? Arakaraka ny toetran'ilay renikely ihany io. Fa raha tena misafidy aloha ry dada ka mbola azo atao aleoko nareo mifampody ihany. Mampalahelo Yvon. Nefa moa neny. Aleo aloha izany resaka izany ho an'ny Kristella. Ampeo mofo legioma raha tsisy lesona ianao. Tsisy lesona ka. Ndra sisy olakanjo vetivety ary ahy. Monsieur Daniel, mitady mpanampy nareo? Fa iza no miteny anao an'izany? Kristella ka. Hoe sahirana be hono ianao fa mifoha maraina be manao sakafo vao mandeha miasa. Dia tonga avy miasa indray vao mahandro, sy ny sisa. Tena mbola tsy nisy resaka tenerana an'izany mihitsy aloha tao an-tranonao tao. Izany ve? Nefa malahelo be anao ery Kristella. Me mahio eny anao fa mahafiasa be sady reraka. Nga mahita olona mantsy raha hoe mitady koa nareo ko. Oka aloha milaza aminao ihany ary efa tena mila fa misaotra anao. Eny ary.
nefa eritrereto ihany fa sao dia marina ihany ny azy a. Eny ho eritreretana fa ilozako ianao mady misely doroty a. Eny ary fa mandra-peona indray misy Daniela. Tena ratsy be izany nofoko tamin'ny ankizy izany a. Ary sao dia mba marary ary Christelle. To tsy matry ny saiko fa aleo aloha iantso any Daniela mihitsy ka. Allô? Daniela? Za ihany. Manahoana ianao? Salama tsara fa ny ankizy manahoana? Nanofy ratsy any Christelle? Nanofy? Ie. Hatramin'ny noviana indray ianao mba mino nofy. Daniela, i Christelle ny anontaniako anao raha marary. Salama tsara izy, aza matahotra ianao. Ary ny fianaran'izy da? Mandeha tsara koa ka. Ao aninona tsara moa ilay tena misy anareo? Mitasy Villard Fort. Ary ny sekoly akaiky ihany ve? 3 kilometatra miala eo amin'ny trano. Ateriko ny fiara izy da rehefa andeha hianatra. Dia manao kantina any am-pianarana amin'ny atoandro. Dia alaiko indray ny hariva avy miasa iny amin'ny 5. Ay. Zay ny tianao fantatra. Ie. Nitaitaina tamin'ilay nofoko fotsiny a. Mety nofo ririnina ihany angambo izany. Zay fa veloma ianao. Mampamangana amin'izy da? Veloma Christine. Fa izy izany ry dada? Reninareo Fa ahoana moa? Nanontany vaovao momba anareo da izy. Momba anay da? Mitaitaina hono izy fa nanofo ratsy momba anao. Fa ngamba alahelo ihany hono izy raha misy mahazo aho. Ese. Tsy efa zaza nariana akory? Christelle. Nariana matoa sy hitaka amin'ny tokantrano ohatr'izao izy ry dada. Aza ferana amin'ny teny tiako tenenina. Manana zo anambarany ato am-poka sady zaza tsony. Ka teneny daholo aza izay tianao teneniny. Raha tena renim-pianakaviana mitsinjanay da izy a, nandefitra sy nandray ny fifonanao. Tsy fantatra nga le teny hoe zaza fito tsy mahafetrano. Inona moa tsy atao ohatra fa voatery anaraka an'izany nga. Miankina amin'ny sainy tsirairay avy ihany io. Ny fisarahanay tsy mahaveritsy ho zanany anao Sevan Zoany sy adidiny manontany momba ny fahasalamanareo. Oka izay fa mankarary andoko mieritreritra an'izany ka. Fa misy raha tokony hanampiana ny dada veloha ao e. Anga tsy manao revision anao io. Efa vita. Izay no nidinako aty ambany. Ka lovia raha sasany za ny andeha tody vetivetika. Mbola misy lovia mbola tsy voakobako. Za koa ngeny tokony hanasa vilia fa tsy dada e. Fa hono raikitra ihany ve le mpanasa lamba sy pipasy? Any ihany izy no manao azy. Madamo Lo izy? Eno izy ihany. Tsara kosa zaniko. Mba mihena ny asanao atatrano amin'izay. Hitanao zany fa alahelo sy hitaintaina ihany ianao raha misy mahazo ny ankizy. Nahoana moa tsy hitaintaina ry Lucia, zanako any ireny. Fa ihany zany ireny eo anivon'ny ankohonana mandrakarivo izany ry Christine. Tsy mila mitaintaina lavitra. Lucia, tsy eo aminao tokoa ny toerana ka mametsy ny alava ianao. Fa raha ianao ny voan'izany netiko izany a. Efa nataon'Andriamanitra tsy hisaraka ny ankohonana fa misy fiantraikany eo amin'ny fanahin'ny ankizy izany. Eny e. Mahay mananatra ianao satria tsy ianao ny arano a. Ka anao toy izay nataon'ny Daniel izay koa ialaiko safatinao. Dia vita ary ve zato fikarakarana ny taratasina divorce? Kely sisa. Dia hono tena tsy tian'ny Daniel tsony mihitsy izany ianao ry Christine. Lucia, manany any avy ianao sa makaloza e. Fanontaniana tsotra sy mahitsy no apetrako aminao amin'ny mampinamana antsika. Raha mbola tia azy tsy apiditra divorce. Mety ho nety-po fotsiny ianao. Sarotra ry Christine ny mamafa an'izany 20 taona ny vadiany izany a. Lucia, moka izay. Manoatra kosa zato ianao no ilay reny niteraka. Be fanontaniana. Se. Lasa aloka, veloma Lucia. Mandra-piona Christine. Vacances dia tosa rapitra zay ry dada. Dia tonga dia atery ny dadany amin'ny eny izany. Tonga dia ateriko any se rapitso. Efa voninao daholo ny etakeliny se. Ireo akanjo isoloany se any.
efa mipasoan'ny madamo Louise tsara. Herinandro any angizany tsy mianatra Fantatro zany. dia hijanona miaraka amiko any amin'iny dada. Ka tsy maintsy mody aho fa miasa. Ny izany no entiko miaraka amiko mody aty. Raha mety izy. Fa manino izy ny tsy mety? Raha mbola marary ve bebe? Dia entina dia koa bebe. Izay no tena hevitra mety. Misy hôpitaly any Melville. Le tada Patrika miara-mianatra amiko dokotera any. Mahay mitsabo marary be izy, indrindra fa ny olona efa lehibe. Eny rehefa itoeringa kely be hevitro. Mandehana miakatra mampirina cartable dia misasa. Okey dada. Nieny Evan, tena nalahelo be aneny fa maninoneny tsy mody foana. mbola sahirana re. Mbola sahirana amin'ny bebe marary izy. Ie, izay mihitsy. Io izy zany dia amin'ny sabotsy 10 novambra tonga makazy. Tonga makana sy ny sy bebe. Antsika mitsabo amin'ny bebe rineny. Misy dokotera mahay be nge ihany tada Patrika namako izay. Zany zany veo fa tao tsy miteny eny. Eny re, viteo. Malahelo raha tsy mody ny Ka hijanona hianatra aty amin'iny zany ianao? dia Christelle avy any mitata. Ie. Fa maninona rineny Ray aman-dreniny saraka inge hono manao an'izany ozy izy le rolo namako hoe izy efa zokiko. Fangana ry sy dada misaraka ohatran'ny dada sy ny neniny koa Ie. Tsy misaraka. Za mantsy bokagako. Tsy te hijaly be ohatran'ny rolo tsy mahita ny neniny intsony fa lasa nanambady dada hafa hono ny neniny. Ieny. Oka izay fa aiza ny entanao? Reto. Ento aty hoentiko hiakatra aty ambony. Zay aloha fa aleo andeha. Mbola lavitra mantsy ny lalana. Ao lisy bisou Revon. Bisou dada. Endry tsara. Velomy Christine. Velomy Daniel. Bye bye dada. Bye bye Evon. Ngeza be, hevitra enina. Efatra ny any ambony dia roa lehibe ny ato ambany. Tena ambony zany nareo sy dada sy Christelle matory. Ny hevitra ray lehibe fatorian'ny dada. Dia indray fatorian'ny Christelle sy fatoriko. Dia indray mifandraisam-bahiny ozy izy dada. Ny ao ambany salon sy lakozia. Ie, mizara roa lakozia sady malalaka be no hevitra fihinana. Fa mahafinaritra be ngeriny eny manodidina ny trano misy zaridaina, bozabozaka be dia be dia hazo maniry. Ay ve. Dia Christelle mandeha any amin'ilay namany any Everton foana. Mariela ny anarany. Manana ondry be dia be sy omby izany ry eny dia manana koa dia omeny atody sy ronono foana izay. Salama zany nareoko. Tsara fanahy be mama Mariela. Mariza mba namalahy. Angelo dia Patrick. Dia mba mianatra tsara tsy madiditra. Ie, mianatra tsara ka. Renetiko ireny ka hiako sasany sy ny bulletinko. Eny. Tsara aloha reto e. Dia tsara fanahy mpampianatra. Monsieur James. Ie, ataon'ny ankizy eo James Bond izy. Fa nahoana? Satria mitovy aminiko. Manao costard foana koa. Fa ianao aza mametapetaka anarana mpampianatra izany Zanga manao an'izany fa Roland sy ny namany. Ary Christelle? Christelle? Dorothy koa mpampianatra azy. Tsara fanahy be. Mampianatra anglais azy izay. Dia miresaka foana izy dada. Miresaka? Rehefa makao ampianarana dada. Ohatran'izy izy izany. Mbola tanora sa efa lehibe? Tsy lehibe izy ka. Tsy mbola manambady. Ay ve. Dia makana tranonareo ve? Iza? Mademoiselle Dorothy ve hoa makana tranonareo? Tsy makana mihitsy izy. Fa raha viana aloha tsika sineny no any Andry Roméo e. Roméo? Ie, any antsika nanao vakansa hozy izy dada. Eny e. Tsy hanao vakansa izany tsika fa afaka mandeha mitsidika any fotsiny. Za mantsy te hanao jeu vidéo miaraka amin'ny Roméo. Eny e. Hoantsika raha pitso na raha afaka pitso. Fa bibingy ohatra ny lazainy dada hoe tsy marary tsony e. Nefa teo indray nareo sy dada ohatra ny laza hoe sahirana bebe marary. Efa tsy maninona loatra izy fa mbola reratreraka fotsiny. Mbola mila jerijerena. Ka afaka mandeha mijerijery mitsidika any koa tsika izao ka. Sady za ela be tsy nahita ny bebe Angèle. Eny e. 8 eo ihany. Fa matory amin'izay aloha fa alina ny andro. Ie, tavandrimandry ary neny. Tavandrimandry vanina.
izany avao. Tena ao izy ka naterany Daniela tao afako maly any amin'ny Romeo any izy zao. Zao zany ianao dia voatery mandangalava aminy. Izay ngely manahirana ary Kristine. Ka tsy maintsy olazaina amin'ny any marina na hoela na hoaingany. Dia ny fitsarana ianareo mivady amin'izay fotoana izay olon-dehibe mpandainga. Dia mbola ho anana ny fitokisana ihany koa ve? Zany izy efa milaza sahady fa tsy te hijaly ohatran'ilay Roland namany. Izay aloha ny teniny. Any amin'ny ankizy no miatraika foana ny zavatra ataon'ny lehibe. Dia foandraino izany. Tokony mieritreritra an'izany ny rainy vao nanao adalàna. Asa izay aloha fa maka-hitsena ary Kristine. Mandram-piona indray. Mandram-piona Lucie. Ina reny ataoko hoe toa manahirana koa izany ka miteny afoana Lucie. Rehefa tsy mety ohatran'ireny tokantrano tsy mety rehetra eny ranga. Atao ahoana fa izay ny lahatra. Izay vao taitra nga ianao? Tena natoro maraina be ary neny. Tsy maninona fa tsy mianatra tsinona fa vakansako. Io ambony fatana io ny dite dia io ny vovoka kakao atovy amin'izay itiavanao azy. Ireo ny brioche sy ny dibera. Misaotra. Rehefa asanareo dia mifoha maraina be. Dada foana no mifoha maraina be mikarakara ny sakafonay. Efa vita zay vao foazona. Christelle manomana ny akanjo entiko ianatra dia izy koa mampiakanjo aho. Ary ny hariva? Tonga dada makany eo am-pianarana rehefa avy miasa. Rehefa tonga ny trano dia mikarakara sakafo hariva indray izy. Nga tsy manampy azy mihitsy Christelle. Manampy izy rehefa tsy mianatra lesona. Indray dada hitako vizana be fa tsy miteny. Tsy hitany eny maiva izy iny. Hitako. Fa manina izy tsy maka-panampy. Atao ina moa mpanampy rehefa mody any eny? Ka manasa lamba sy mipasoko ny atao Mademoiselle Louise. Fa tany angeriny eny nisy horohon-tany. Inona? Horohon-tany hoa force 4 zany ho zisy teny ramsenay. Ovina? Efa ela. Ray volana angamba izay. Izay sy dadarero ny tao an-trano. Fa Christelle taiza? Tany amin'ilay Mariela namany. Teny hijira daholo ny vira tao an-trano sy miboky teo amin'ny etagera. Andriamanitro. Dia ahoana? Tena seny dada nisitrika tao ambany latabatra nge zay. Korobaka be mihitsy dada. Fa ngatsy ny tantarainy dada tamin'iny koa zany. Adinona angamba. Lohan'ny dada ray ny anjeran'ny vera dia naratrako. Izy tsy inona tsy nisitrika tao ambany latabatra fa nikorobaka eran'ny trano. Dia ahoana? Tsy naninonareo? Christelle koa tsy naninona. Zahako ny natahotra. Dia nitambatambazan'ny dada za. Fa taty aminareo nga tsy nisy roneny. Tsisy an'izany aty. Voky ary ny ka. Ajanona hoe fa mandeana raha hiakatra any ianao ary. Za hijery tele. Eny ary. Za nasa lovia. Dada, andeha kely any amin'ireo Mariela aro dia asainy mitondra tavoahangy ronono. Mandehana ary? Tsy manginginy dada e. Dia ahoana ilay poulet de chair? Entina ihany? Ataovy roa. Tiany vola. Zakanao daholo ve nefa izany? Zangy hitondra bisikleta ihany? Ay moa. Izay fa lasa ary dada. Eny ary. Za aloha atorotoro kely. Maka dada aina tsara. Ho avy eo Mademoiselle Louise anatitra lamba voapasoka. Fa inona izany? Tena taitra tampoka. Tao mihetsika be ny fandrina. Sady misaka. Andriamanitro, tena ororo-tany ray marina. Sady mahery be izy izany. Loza, menjera daholo ny entana. Oay, Christelle. Allô? Christelle. Dada! Fa aiza ianao e? Monjeo! Ety andarana ary dada. Ety andarana ody. Dada, menjera daholo ny vato. Mitrezaka koa ny tany. Monjeo! Tsia! Christelle. Tsia, ny zanako.
Firy zao amin'ny 4 tolakandro tsy maintsy andeha hamonjy anjanako hitondra fiara. Kristel Andriamanitro, aiza ny zanako e? Kristel, tena io ny bisikleta de aiza izy? Kristel Dada! Aiza izy zany? Voatsindry ato tsy afaka mihetsika ny tongotra. Ho avy anaka. Aiza izy zany? Ay, marary ny tongotra. Andray marina. Teny tsy anaty lavaka itsy. Andraso fa ho avy ahy. Aza mihetsiketsika mihitsy ianao Andraso fa mitondra tady hafa dia afatotro amin'ny tômôbilina idinako any. Zay. Ary andraso atosiko moramora ty vato be manindry ny tongotra ao ty. Tandremo ry dada. Zay. Tsy ho ay moramora amin'izay ny tongotra ao. Moramora ihany ka. Tsy kelikely fotsiny. Zay. Andray. Tena maratra be ny ranjonao. Andraso aloha fezako amin'ity lobako ty. Zay. Te mitsangana moramora. Ao mitehana misoroko dada. Zay. De miankana mitady amin'izay fa efa navonako. Miakara fa atositry moramora ianao aza matahotra sporo hainao tsara io ka. Mamikira tsara re. Mangovotra. Kely sisa fa mahereza. Zay. Hitanao. Oay, migotsaka ny tana ry dada. Nienjera daholo ilay vato teto. Kristel. Mankaty anaty lavaka daholo. Mandehana fangana anaty fiara. Angana hoa. Dada. Tena niverina indray ny firatsiko mampandrasela alina. Loza kosa zany. Telefona. Iza koa ary zany miantso maraina be amin'ny 5 zany. Lucie. Fa misy inona koa? Allô? Kristina? Za ihany. Fa misy inona? Totatetra be ianao? Efa ianao nga ny vaovao? Vaovao? Orohoro-tany be any Hartford. Ninjera daholo ny ankabeazan'ny trano rehetra sady ny zara ny tany. Andriamanitro. Ianao efa mbola mandeha amin'ny vaovao amin'ny tele izao? Ie, andraso hoe. Vaovao tselatra momba ilay orohoro-tany nitranga ao Malariva tamin'ny efatrora-tany Hartford. Nahatratra 1 degré amin'ny marque Frigidaire ny heriny ary 4 minitra teo eo ny faharetany. Be dia be ireo trano nianjera sy olona naratra. Nisy ihany koa ireo tany niotsaka toy ny teny Everton, Tashville satria nivavahan'ny tany. Andriamanitro. Kristel, Daniel. Fa misy inona ary neny? Taitra be mihitsy andeha sao dia sao tsika mianaka. Waiza? Ho any amin'ny dada. Tashville? Ie. Fa maninona? Misy orohoro-tany be any. Allô? Mademoiselle Dorothy? Ie, za ihany. Kristel, fa misy inona? Dada. Dada? Maninona dada? Voatoto
dada. Voatototro ny vato? Andriamanitra! Aiza? Iny amin'ny karera akaiky ny Everton. Nitsena izy dia zalatsaka tany anaty lavaka dia Andrasy lofa ho avy aho fa za koa tia ampianarana fa ny anjera ny efitra sasany ato. Any izany ianao zao? ato anaty fiarany dada miandreto. Ho avy zao dia zao ah. Christelle, Mademoiselle Dorothy. mangina fa aza mitomany. Efa reo ny pompier analany vato. Dia ireo koa ny ambulance. Efa vonona daholo ireo dokotera mahay rehetra. Dada. Be dia be nge ny tranony anjery. Ny sekolitsika ny ilany atsimo nrodana daholo. Voareko vao eo koa fa ny anjera ny tranony Mariela. Naratra be koa ny mamany. Andriamanitra, ny tranony koa izany ny anjera. Tsy ny anjera ny tranonareo fa nandalo tany aka. Iny fa voala daholo ny vato. Dada. Aza manantona ty aloha ianao fa andrasa eo ihany ah. Hijery ny dada koa. Ato ny hopitaly roneny. Tena be olona be koa izany. Toa misy olona taterina amin'ny brancard be dia be. Be dia be ny olona naratra rehevanina. Yes, dada sy Christelle zao. Tsy mbola fantatry. Andao aty tsika. Tia ny reception fandraisan'olona. Eo tsika nanontany vaovao. Angany ianao e. Nieny, ry Mademoiselle Dorothy. Aiza? Ry amin'ny lalatsara izy. Mademoiselle. Tsy azo hitapatabana toy izany aty amin'ny hopitaly rehevanina. Ny olona aza monimonina daholo. Sady mivezivezy be ry. Efa hitantsika rineny. Mademoiselle Dorothy. Evan, manahoana ianao mademoiselle? Manahoana ianao tompoko? Manao Mademoiselle Dorothy. Izy ny Mademoiselle Dorothy mpampianatra ny Christelle rineny. Izy kosa ny mamanay. Faly mahafantatra anao ah? Za kotoraka izany mademoiselle. Fa fantatrao ve ny misy ireo vady aman-janako? Est-ce Christelle? Any Christelle tsy dia maninona ka. Ny tongony fotsiny no nisy naratra. Vao natao pansement vao eo izy. Atsy amin'ny 321 antsy no misy azy. Ary Daniel? Monsieur Daniel no... Maty ve ny vatoko? Lazao re? Tsy tsy maty izy fa... Tsy maintsy hodidiana fandroana izy raha araka ny filazan'ny dokotera teo. Zany hoe fandodiana izy alina. Nisy voadonany amin'ny lohany sy ny tratrany. Tototry ny vato mantsy izy raha inona monjy an'i Christelle dia nisy tany niotsaka. Andriamanitra, dia ahoana? Dia sepitra tao izy. Sofa nalady vovonjy. Christelle ny antso amin'ny telefona fa raha tsy zany koa ngamba dia asa. Dia aiza izy izany zao? Ao amin'ny réanimation. Azo didihana ve? Angamba, be dia be ireo fianakavian'olona lavitra toa anao mijery ny avy an-traboina ato. Andraso aloha hijery ny zanako. Ay, ato no misy azy. Mandrosoa nareo? Christelle? Neny. Ato no misy ny vadinao madama, fa tsy mahazo resahana maharitra sy mafy izy misy voadona koa mantsy ny lohany. Fa ilay eo amin'ny tratra no tena atahorana ka io no tsy maintsy andidina azy raha hariva. Eny dokotera. Ka midirary ianao madama, midirary aty. Eny tompoko. Daniel. Daniel. Christine ve? Ie, za ihany. Christine. Ifonako e. Chut. Aza miteny mafy aloha ianao fa mbola marary. Aza mihetsiketsika be koa. Ifonako ah. Christine. Raiso ny tanako. Efa raisiko ny tananao e. Zay. Ary mamy tsara. Ifonako e. Ifonako ry Christine. Eno ah. Efa eniko. Mamela.
mamelanao ary Daniel. Christine. Eno mamelanao tsy saraka tsika ody ary Daniel. Le divorce. Tsy nampidiriko akory. Mbola tsy ianao ary Daniel. Mamela tsy teo anilanao koa tao anatin'ireny fotoan-tsarotra rehetra ireny. Mijaly ny ankizy. Misaotra Christine. Misaotra. Daniel tsy dokotera. Fa misy ina madama no miantso antso be ohatran'io anao maty ny vadiko dokotera. Jero efa tsy mihetsika tsony izy. Aza taitaitra toy izao anao madama fa tsy maty zany ny vadinao torana fotsiny izy. Ary mety nisy resaka nampihetsi-po nataonao azy angamba. Tena miala tsinika. Mangataka aminao amin'izay mba hivoaka aloha azafady. Andao. Eny dokotera. Veloma mademoiselle Dorothy tsy manadina anareo izay. Veloma Christelle. Veloma Evan. Indray dia menara tsara mademoiselle. Veloma mademoiselle. Misaotra betsaka tamin'ny nataonao rehetra. Misaotranao betsaka mademoiselle Dorothy. Tsy misy isoranareo mivady izany na kely aza. Raha tsy nisy anao tonga fanganana monjy dia maty tao ange. Nitondra an'ireo pompiers sy ambulance. Aza miresaka an'izany intsony indray monsieur Daniel. Andriamanitra no isorana tsy maty foamanaina. Misaotranao betsaka mademoiselle Dorothy. Tsy adinay nareo. Efa nanao velomandry Mariela. Sitrana soma tsara koa mamany. Mampitondra zavatra betsaka anay izy. Zay mademoiselle. Endre tonga avaso daholo Bye bye. Bye bye Evan. Neny ve afaka hitondra faramandra-batonga New Jersey? Nahoana moa? Manana permis ara-dalàna toa ny dada koa ne afaka mijanona matetitika tsika makainaka. Sady za mila mitsangatsangana tsandrandray. Tsy miforotra ela fa tena leo fandriana tao amin'ny hopitaly eo koka. Ray volana sy tapany dada tao foana. Ray volana sy tapany ange tao Melville foana. Eny tsara karakara ery tamin'ny eninareo. Isany rene Madame Lucie ty. Allô? Ka nanahoana? Ny entana efa tonga aty? Efa ho avy izay. Efa ty andalana ody aty New Jersey. Hay ve? Efa voahomako ato koa le trano vaovao be. Misaotra fa sahirana tao. Tsy misy fisaorana fa tongava soa Ny farana teo Ifonako. Indray miseho nosoratany Razanabary Voanglalao Joséphine. Nainonareo ny feony Vantso, Lanto Saroy ary Anjarliva. Miaraka amin'ny fady Aina ary Rakoto. Tovo Razana Mamonjy no nandray feo. Anjarliva miara totosa.